fa ijany ao amin'izay pejy politika izay hatrany isika dia mitsipaka ny amboletra nentina nandaniana ny volavolan-dalàna laharana 7.4 tsipika 8.3 mikasika ny faritra Ara-Toekarena manokana ny fikambanana Emergence Madagascar tarihan'ny Oljaona Rabanarjon. Ankoatra izay miaro ny tombontsoan'ny vahiny avokoa ny votoatin'ny lalàna araka ny fanazavana. Le zavatra zay voasoratra tany zay lavinay akitsitana ary nanangianay ny vahoaka ny teny hoe raha iny lalàna iny indrindra amin'ny article 51 zay milaza fa misy ny fanofana hitany 30 taona azavozina zay milaza ihany koa hoe rehefa mandeha tsara le zesy dia ho lasan'ny zay nanofan'le tany ny zesy. Inona dikan'izay? Dikan'izay dia raha ohatra ka mametraka zany zanytsika dia tsy mitovy velively zay sy amin'ny ataontsika hoe lasity na zone forelo na reny litantsika aby zao reny atao hoe zone France toy izao ny atao hoe zone économique spéciale tanàna vaovao impolona indimy ny abe mihoatra ny Tananarivo na mihoatra ny Tamatavy. Zany hoe raha ohatra zany ka ampanifaina amina développeur vahiny, développeur zany le mandrano mandrindra mametraka viabilisation tany ngeza be anankiray zay hihoatra lavitra ny abean'ny Tananarivo ny abeny dia ty zany dia vahiny dia mitazatazana amin'ny malagasy et les taloha any malagasy. Ce sera un état dans un état, une ville dans une ville. Zay le mahatonga amin'ny tenenina hoe ny varotra tanin-drazana iny lalàna iny ka dia nalefa amboletra ihany elo. Zay ny tiako amarandroany. Efa nanao zenety zay, efa afaka dity zay, fa dia andezany iny dia ho any amin'ny ACC koa, efa lazain'ny ACC rehefa naverina fa hoe misy andiny maromaro tsy manaraka amin'ny constitution fa dia mbola nalefa amboletra ihany tao amin'ny Assemblée nationale na izy dia lany tao. Dia ity zany dia tsy isy tombo amin'ny tombotsoan'ny malagasy ve any erinany iara-mombinataka ao anatin'io ve ny malagasy ohatran'io raha Madagasikara isaky ny province isy ohatran'io ao anatin'ny 10,000 na 20 taona fa iara-mombinataka ao anatin'io ve ianareo malagasy fa dia vahiny daholo zany reto fa tsy mba hoe associé ao anatin'io malagasy.